izay ny hevitrareo mpitatitra manoloana indrindra ny fitakiana sy ny fidinana an-dalambe izay natonga notanterahan'izy ireo tamin'ity andro hoany ity. Fa nandritra iny fitokonana izay nataon'ny fiara-pitatitra iny ihany dia nisy tamin'ireo taxi be nanao ny asa fitaterana amin'ny andavanandro no fantatra fa voatorabato raha loheverina ny lamina ny teny an-toerana. Olona efatra no voatery nosamborin'ny mpitany filaminana nandritra izany fotoana izany izay efa atao fanadidiana eny amin'ny tombony izandary etsy akady lalana amin'izao fotoana izao. Itsika efa milamina ny hitahitany zareo iroa dia mbola nisy any araka ny hitanareo reny fa nisy any zany nietsika zay natao zareo anatrehan' zay moa zany dia nitateny atoerana tenanay ary ndesaka tamin'ny filohan'ny operativa lata zany ireo mpanao fietsiketsena ireo zay chauffeur moa sy ety chauffeur ny akamarony ady rehefa nazavaina tany teo ihany koa moa ny directeur amin'ny ministera ny transport moa alokorazako teo aloha ny lehibena operativa zany sasany nazava ndresaka ary nampandrezana zareo fa miato aloha ny asany CIR ary de teo moa zany dia manomboka rava tsikelikely a ny esika zay nataoo zareo. Efa rava tsikelikely moa zany dia taorindrina aty koa zany tany amin'ny roambifolo tany koa ngamba na maherin'izay a de mora nisy koa andehana zatovo morakoraka misoka siflea ary dia mitoratoraka fiarakodi mihitsy. Ny asa mitany filamina moa dia miaro an'izay filamina zay ary miaro fananan'olona koa akoatrany fiarovana ny ain'olona zay voatery verina teny indray moa zany ny emoregna lamanga anaparitaka ireo olona reo a zay misiosioka mitoratoraka ary naparitaka fotsiny fa tsy hoe mampiasa ny fitaovana zay teo ampelatanany ary dia nisy moa zany ny bus anakiefatra araka nytaratrazoko no vaky parabrise a ary dia nisy koa ny efatra rosambotra zay tratra topitorana ireo parareo fiara reo a zay atao famotorana zao tontolo zao ka angaviana moa zay tompony ny bus vaky parabrise a mba anatona aty akady lalana andraisana ny fitoriana sy ny fitarainana azy roa.